zany tsy mba malahelo any anay mihitsy? Raha malahelo any anay aho miantso tsy nanao an'ireny a. Ka za maman tsy milamina mihitsy ny saiko a. Za ne tamin'ny nanao an'iny tezitra tamin'ny anay fotsiny e. Fa izy efa ni-promettre tamiko hoe tsy hiteny an'izany hoe tsy hanam-bavin'izany intsony aho. Tsy dia misy amara loatra aminao androany, Monsieur James a. Dia tena tsy hita mihitsy ve izany anie? Iza? Zany ramose zany teneniko an-dry, olona sahiran-tsaina lava isan'andro isan'andro izany ny amin'ny momba ny asany. Mangony fotsiny ny fitadiavany an-janany. Hiverina any an-trano ve? Ah, anay ah, inona ary izany plan-andra be an'lah izany? Miverina any ialahy dia raisim-potsiny. Tena feno be mihitsy ny tontolo androko satria nahavita nety volo aho, nahavita nandehandeha tsara tsika, tena inona indray no tadiaviko ankoatran'izay? Dia inona no nataonao rahampitso? Hanatra na mianatra? Fa hanatra ndry hianatra ahoana koa moa bolida e? Sans saiky fotsiny dia izao. Raha mba nanao ny asany haingakaingana izy an, tsy razana no hitantsika. Miala tsiny, miala tsiny. Vita ny fialan-tsiny angaha izy ity? Tena tsy fananiko ry siny teo a. Asiako aza ange mba tsy nijery e. Fa inona aloha no mahalasa saina an'i madama be e? Hay, hafahafa koa re tsy mivantana ange izany. Dia mbola tsy mazava amin-dry ihany ve izao olana rehetra miseho ato an-trano Ianay mbola tsy hita hatramin'izao. Nisy tenin'i Vicky izay manko tsy mazava amiko. Ahoana no tsisy mademoiselle Vicky? Narary hono Miando dia voatery nitsaboina mihitsy hozy i Alisoa. Tena maizina amiko e. Eny e! Fa dia higadra izany anay? Ka tsy moramora ange akia miandry ny zavatra nataony an-dry e! Ka tsy raharahako intsony izany papa a! Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Any amin'ny farihy mirehitra afo. Tena tsy hita mihitsy akia izy a! Tena tsisy, tsisy trace mihitsy. Ary mba efa notetezin'ilay detektiva ve ireny toerana falehan'ireny ohatra? Sao mantsy izy miafinafina any? Ka efa noteteziny daholo hono fa tena tsisy, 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 tsisy n'inon'inona e! Mba lalina indray izany an! From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love baby I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ baby I'm in love. Make it juicy. Ladies mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Tsy nanisy e? Tsy naninona lesy a. Tena misaotra betsaka tse niaro anah. Tsy ialana anie niarovako tamin'ireny e. Fa tsy tiako fotsiny ilay hoe manararaotra olona manararaotra majinika eo amasoko ohatr'izany. Tena andao amin'izay rangahy ala fa re nge mety tonga eo hitondra namana e. Sady zao tsika raha miala mety mbola mahita bus. Andeha ho aiza? Andeha hatory. Fa nga se tsisy hatory? Raha ohatra hoe tsisy aleha manko se a, any aminay misy dortoir, dia afaka hitondrako an'se Rami. Bon, bolida lesy. Ah, Toky. Fa fantatr'lah. Ok. Fa maninona no miafina? Ny tena marina tsy tokony hanampidirina olona mihitsy. Dia nefa mbola mampiditra any ianao. Tsy hita problème amin'izany ve? Ka amin'ny fomba ahoana ry zay tsy hanampidirako an'i se ato? Se ange nanavotra an'ahy. Raha tsy nisy an'i se efa maty aho ohatr'izay. Dia inona izany izao ny ato? Dortoir an'ny mpiasa ny ato. Izany hoe miasa atsy amin'ny chantier atsy ambadika any aho. Efa harivariva koa teo tsy hitan'i se fa be tanàna be hatrary ambadika ary. Eny e, tsy nijery koa ny tena marina. Petrapetraha se a. Tena te hipetraka mihitsy nefa aiza moa izany izany zony hipetraka amin'izao? Io, fandrinako nge. Eto ve? Ie, fandrinako io, tsy mety amin'se nge. Eo aloha izany no misy fa saika tany an-tokotany tany ary moa aho izany teo no natory. Tsisy parasy eo ka. Parasy? Tsisy parasy eo, madio nge ny aty aminay e. Tsisy parasy izany eo. Dia zao izany zao ialahy matory? Eo ihany. Fandriana koa eo. Dia za zany zany hiverina hatory e. Dia eo ihany koa ka. Dia eto izany tsika no miaraka matory e. Tena ohatran'ny tsy mety an. Tsy tena tsy mety izany fa tsy hoe ohatran'ny tsy mety an. Dia ahoana izany? Tsy misy kidoro hafa angany? Double ity. Raha mety amin'ny fiandraso aloha raha ampidirina ary. Ao azafady aloha se fa ampidirana telo ve tsy mety amin'ny se. Tena aleo izay mihitsy no atao fa ohatran'ny tsy poince izany hoe bandy anankiroa tena hoe mitsam izany miaraka hatory eo. Ambony zany sesa ambany. Zao. Mety? Aleo zao e, aleo zao toa izay miaraka hatory eto fa tsika mitsam. Aleo atao. Raha ialahy mihitsy. Fa zany ny ambony. Eny amiko. Tonga dia matory zany. Io se a! Matoria se! Efa tafandriamanitra zay. Ah tonga dia ajanony aloha le CCCCB a! Efa niteny aho teo hoe bolida ny anarako a! Hay, za tokoa ny anarako zany. Ah, Bolida, ça va? Bonjour Malesy. Bonjour tonton André, bonjour. Mipetrapetra aloha. Dia tena hipetraka mihitsy ve? Fa ahoana, maika angaha aloha? Ah, tsy hoe maika fa mbola tsy vita angaha aloha an? Hay ve aloha any e, tsy hipetra aloha. Soa ihany aho tonga maraina raha nohanina tratrarina fa miainga maraina izy rehefa ohatr'izao an. Miomana mihitsy angamba izy teo. Ahoana antsoina sa? Aa ok izao aza misahirana fa tsy tonga eo ihany ve moa izy rehefa vonona e? Marina izany ka. Sady ny vehivavy raha kitabaisina rehefa miomana vao miahy ela. Hay tsapan'i Tonton Ndrina koa izany. Tsapako izany ka. Elah moa manana anabavy e? Ah, tsy manana aho ka. Za lahy tokana. Humm. Dia ho hitan'lah eo izy androany ka. Tss. Ny ato lesy roa vavy be zao. Sady jejo daholo na ny reniny na ny zanany. Aiza kosa Tonton Ndrina? Jejo mihitsy ve? Tsy tena zany mihitsy e. Mila tsy ampy eto ny ady amin-dray rehefa miomana. Teneniko anao fa zay zany an! Raha ohatra ka hiary hivoaka ohatra, tena avelako hiomana mihitsy aloha ry zareo 45 minutes eo. Za mbola mijery kely fiara, mamaky gazety, misakafo kely sy ohatran'izany. Zay vao manomboka miomana. Fa tena mbola za ihany no tafomana aloha avy eo e! Aiza kosa tonton? Tena zany miandry vehivavy lesy e! Tena zay hitako fa hiandry ohatr'izay koa andro an! Ohatran'ny efa hitako nifoha maraina ihany aloha izy teo fa tokony efa ho vita ihany e! Ah, iny kosa ka. Ela efa ato! Bonjour Ela! Salut ndry. Ie, mbola niomana ndry teo fa misy vahiny tsika. Manana 15 minutes eo angamba nareo hiresahana raha ohatra ka mbola hianatra an! Ankoatran'izay dia tara ndry. Resaka momba an'inona izany ry papa? Ka mba misy vahiny tonga kosa ve dia tsy mba hiresaka kely ny nareo ka? Tady indringa eo izy e! Hay ve! Tany hahatongavana an'ity aho haka anà dia hanatitra anà handeha hianatra. Hay hanatitra azy elah? Efa avelan'i tonton hamangy anazy fotsiny nga za? Ah ie, zay aloha no tato an-dohako e! Fa diso indray ary an kaiky. Aa! Papa koa zany, aleo zay handeha fa taraiky be. Zay fa bonne journée papa. Bonne journée ary. Zay tonton, mandra-pihaona ary e! Tsy mandeha mafy loatra an! Madama? Ahoana Delphine? Misy tadiavin-dry angaha? Mbola matory nga madama? Matory ve re tsy dia hamaly an-dry a? Sa ndry koa mahita hoe matory amin'ny tena? Madama koa izany dia aza dia masiaka re fa tsy mety amin'ny fahasalamana ange izany e! Ndry, mankaiza ny vaovao amin-dry? Fa inona no tadiavin-dry ahy? Tsy izany madama be fa tsy nahita tory mihitsy aho tamin'ny alina. Tena marina raha tsy saiky tapaka hatramin'ny lalan-drako mihitsy ny nataon'i Liliane anah. Fa nataon'i Liliane inona ndry? Nisangisangy ratsy izy e! Dia izy an, za efa mba natory tsara tamin'ny alina, izy manao an'ilay akanjo mandriny fotsifotsy be, amin'izay nasaritaritany be ny volony, ohatran'izy ery manana volo lava, nefa ny voloko koa anie mba lava be fa tsy asaritaritako ohatr'izany e! Izany no tena hatramin'izao an, raveko fafana ratsy ilay izy. Dia izany ve re tsy tsy nahavita tory indry ny alina? Sa mandra-parain'ny andro tsy fantatr'i ndry mihitsy hoe izy io? Humm. Nariany le jiro fa avy eo zay niresaka ka. Fa hatramin'izao nge ry madama be mbola ato an-tsaiko foana le izy nampatahotra anay hein. Dia zay koa no tsy nampahita tory anah, tato an-tsaiko foana le izy. Zay nge hoa efa tenenako an-dry foana e. Io tahotry ndry io, io no mivaky ndry. Za kosa nge ry madama tsy dia hoe matahotra be fa le le fanahy fotsiny sy ny sisa no mampa tsy mety amiko dia dia zay. Humm ataovy ihany ara mijery an'ireny le film mamaly mampatahotra izay e! Fa mbola ho hitan-dry, izany hoe manditsaka ao am-pandriana noho ny tahotra. Ataovy. Madama tsy loza be ve izany? Azafady madama be. Mandroso akia Liliane a. Misy zavatra tadiavin-dry nga? Moramora ity vavy e. Sao dia ho ampitahorin'ny olona indray raha alina ka tonga hitaraina aty amiko aty vao maraina. Hum. Misy tadiavin-dry angaha ry Liliane? Ohatran'ny mbola tsy hitako mivoaka ny sakafo madama dia saika anontany aho hoe sao dia aterina aty ny sakafon'i madama kay? Humm. Aza misahirana ankehitriny fa mitsangana rehefa ohatra izy sakafo a. Tsy fantatry ny anah ny politikany ato an-trano hoe tsy mahazo misakafo ato an'efitra. Raha ohatry ny hoe marary izy zay vao aterina aty ny sakafony. Madama angaha zao marary? Ka izay indrindra no nankanesako aty hoe sao dia marary izy dia aterina aty ny sakafony. Ah ao a. Vokany aho misakafo rehefa ohatra dia hisakafo. Fa amin'izao aloha andana daholo nareo roa mandeha. Fa tena mankarary ny an-dohako vao maraina nareo. Zany hono akia ry Liliane mandehana hono mandeha fa mankarary ny an-dohany vao maraina. Enao koa nge ao anatin'izany Delphine e! Za hono e! Ie! Nareo roa ndana mivoaka daholo. Azafady madama a, raha misy zavatra itadiavan'i madama anah dia ao an-dakozia ao ihany aho. Tsy ho aiza moa kialako any an-dakozia any e. Haingana, haingana. Eny fosa e. Natory tsara? Natory aloha natory fa le hoe tsara mbola tsy haiko e. Fa merci lesy Toky a. Merci le omaly regny. Efa nandeha zany se zao? Tsy de tena hoe za no te handeha fa zahoana indray lah raha be teo. Fa nefa raha handeha se de handeha ho aiza koa? Ohatra mbola tsy zatra foana ny sofiko mino an'ilay CC be foana na dia hoe hatramin'ny alina ary izany foana no henoko. Ndeha ho aiza re lahy? Tena hoe mbola tsy haiko, mbola tsy fantatro mihitsy. Dia nefa raha handeha koa nefa ialahy izany dia handeha ho aiza? Ialahy koa, ialahy koa nefa tsy manam-bola izy ialahy sady tsisy aleha. Zay aloha dia marina e. Ka raha sady tsy manam-bola no tsisy aleha sy maninona raha mijanona? Voankazo hijanonana indray moa ato. Ialahy ry lesy nampiditra anah omaly ohatran'ireny mpangalatra ireny ny paozintsika sy ialahy miditra avy amiko. Eny, fa izany hoe tsy natao hipetrahan'ny vahiny aloha ato fa natao ho an'ny mpiasa. Ka izay mihitsy lesy ny hanangonako ny entako sy hiomanako izao. Tena efa betsaka izay vita lalana hamaly izay. Mankasitraka an'lah. Dia nefa ianao tsy mahita ho aleha dia hoe handeha ho aiza fotsiny? Tena mbola tsy haiko mihitsy hoa izay hitondran'ny tongotro anah fotsiny. Izay izao no hitako mety atao aloha amin'izao. Tena ohatran'ny hevitra tsy dia tsara lesy izany ataonao izany. Ka izay lesy rehefa very taratasy sy very vola tsy misy azo atao. Dia nefa izaho izao mahita atao. Mahita atao? Inona lesy izany? Ka raha tsy manam-bola ihany ialahy, maninona raha miasa? Hevitra mety koa izany an! Dia ahoana anefa ny hanaovana an'izany? Mila miresaka amin'ny chefinay aloha aho e! Mba nampidirana an'lah miasa. Bonjour madame, efa nomaniko ny sakafon'i madame. Tiako mihitsy rehefa mavitribitrika ohatr'izao fa tsy mila miantsoantso mandritry ny adiny iray aho izay vao mikarakara ny sakafoko. Tohizo kia, tohizo fa mahafinaritra. Mazotoa homana madama a! Misaotra kia. Alefa ny sakafo miaraka amin'ny tobe. Mbola tompoko. Avy tao amin'ny efitrano tao fa mbola ao am-pandriana izy. Izany ve? Marary nga? Laza marary aloha ny lohany e. Humm. Mety ny tension indray izao no miakatra ko. Miandry kely sisa ko. Miandry kely sisa kely azo. Tafita. Fa inona no miandry kely madama? Sao dia misy azoko anampiana? Ah! Ah ka! Izay lazaiko an-dry izay. Tsy misy n'inon'inona ataon-dry intsony fa miandry kely fotsiny sisa dia milamina ny zava-drehetra. Milamina ny amin'i monsieur anay ve? Azafady fa somary be fanontaniana. Efa hody izany monsieur kely? Izao no lazaiko an-dry a! Raha izany anay izany ny andrasan-dry dia ho antitra eo ndry. Ataovy ao an-tsain-dry manomboka izao fa izany anay izany an, tsy miverina eo intsony. Hay tsy mody intsony monsieur kely? Dia ahoana izany ilay efitranony ao? Iza ny hampiasa azy? Raha ny efitrano indray an, mbola tsy azo kitihana mihitsy aloha. Ataon'i ramatoa be mahita eo ndry. Fa zao, raha vao mavitribitrika ohatr'izao foana ndry an, dia omeko efitrano anankiray. Fa mbola miandry kely aloha an! Mbola miandry kely an'i ramatoa be lasa koa aloha tsika. Dia ahoana, mety an-dry izay? Tiako be mihitsy ary izany, sady za efa leo be miara-matory amin'i Delphine. Fa manina akia? Nga mieritritra be izy? Mieritritra eo ihany fa aiza ve ry madamako? Za lazainy fa devoly. Mihorakoraka ohatry ny adala ery izy. Sady nodroasidroasiny be mihitsy aho lazainy fa devoly angamba. Sao aloha fa tsy tonga taty aminareo ny horakoraka e. Hay ve nisy an'izany e? Ary aika izy sakaletaka kely ohatr'izany. Fa hono akia, fa inona no nataon-dry nahatonga azy nanao an'izany? Humm, nrakofako lamba fotsiny izy fa mitsipy damba be mihitsy. Ose e! Dia inona no nataon-dry azy rehefa avy nanala devoly an-dry izy? Humm, nampiretiko fotsiny ny jiro fa lazainy fa devoly ako. Raha zany ry an! Ampitahoriko foana iny isak'alina. Ko tsy hanana olana amin'izany ave ry madama? Hanana olana ahoana e? Ndry anie miaraka amiko e! Tiako be mihitsiny izany. Rehefa manaraka ny teniko fotsiny ndry an! Mitantara amiko amin'ny antsakany sy andavany ny ataon'ireo olona anankiroa tsy misy atao ireo dia milamina ny fiainan-dry. Voaray madama. Fa mazotoa aloha madama e! Mbola hangorona lamba maloto kely aloha za. Aiza ary ilay kravatiko teo vao noraisiko teo mihitsy? Oui. Hay ve ramose mbola ato e? Ee, mbola ato akia fa mitady an'ny kravatiko efa noraisin'ny tanako teo dia tsy hitako hoe nankaiza. Tena nahagaga mihitsy. Io mba tadiadiavo kely hoe akia. Sao dia mba ity moa sa? Ohatry fa taiza Tena efa very saina mihitsy aho dia noraisin'ny tanako teo fa zary nankany kely vetivety kely aza nakia dia misaotra akia. Tsisy fisaorana ka. Rehefa misy ilain'i ramose anah dia aza misalasala miantso. Ie misaotra indrindra. Mianatra mieritreritra indray koa raha tsy asiana kravaty izany koa moa. Haroana akia? Aiza madama? Atao miantsoa ve? Ia. Sakafo ao ambany ao izy. Hum. Ary averiko efa lasa nivoaka ange izy. Hum, mbola misakafo ambany izy ka. Ary mama? Madama be ve? Hum. Mbola tsy misakafo izy fa mbola ao amin'ny chambre-ny ao. Milaza marary an-doha izy eo. Marary an-doha? Hum. Dia ao amin'ny chambre-ny ao mihidy ao fotsiny izany izy? Ie, mbola ao izy. I mama marary an-doha. Tena na dia marary an-doha ohatran'ny inona. Fa efa nisakafo nefany? Mbola tsy nisakafo izy fa tsy mety mihitsy. Ça Fa inona koa no mahazo an'i Mamy izany e? Na dia hoe inona ary ve dia ledibelina fotsiny eo. Aa! Tsy tokony mety mihitsy izany ka. Aleo fa antantaniko ao ihany izy e. Hay antantanio sady za koa efa handeha. Hay. Dia mamerina fisaorana an'io foana hay. Ah tsisy fisaorana ka. Asa daholo izany fa hijery lamba maloto kely atsy ambadika aloha e. Eny e tsy maninona akia. Ya, misaotra betsaka a. Yo. Tsy inona akory no mahazo an-dry Mamy izany e. Sao jereko kely ihany aloha. Mianto a! Ary manao inona akia ity ndry? Bonjour maman! Bonjour akia! Ary toa vita homana vao maraina akia ndry izany, andeha ho aiza? Andeha hianatra? Za angamba maman mbola tsy andeha hianatra mihitsy aloha raha mbola tsy ity anay a. Fa ndry ity ve adaladala sa mipaona sa inona mihitsy ny ao an-tsain-dry ity e? Sao dia heverin-dry fa hody rahampitso ary ity anay andrasan-dry ity? Dia miomana ndry izao dia mieritreritra ny andeha ho aiza koa? Mba inona ny ao an-tsainao rehefa tsy andeha hianatra ihany? Hum. Ka za. Ah! Sao dia mieritreritra ny andeha ho any mivatra indray an! Ka za ne maman raha andeha hianatra aho tsy concentré mihitsiny e! Lasa te hatory foana fotsiny aho an! Dia tsy azoko, inona ny olan-dry amin'izany? Tsy efa ohatr'izay foana ve moa ndry isan'andro? Ohatr'izay foana ahoana isan'andro? Fa iza moa? Tsisy zavatra azoko mihitsy ilay any am-pianarana. Fa iza moa no miteny an-dry hoe tsy ohatr'izay foana ndry isan'andro any am-pianarana e? Tsy izay foana moa ny ataonao any am-pianarana? Tsy laozanao matoritory sy kamokamo fotsiny? Izay anie no teneniko hoe tsy efa mahazatra anao ve izany? Dia hoe tokony handeha hianatra ve izany za? Ka tsy azoko e! Rehefa tsy handeha hianatra ianao dia hanao inona? Hatoritory fotsiny dia hitanin'andro eny an-tokotany, dia avy eo hanao inona? Ka maman kosa e! Tsisy hoe maman kosa e zany ry Mianto a! Tsotra ny baiko, ndeha ianao mandeha mianatra. Dia tsy maintsy mandeha mianatra izany e! Fa inona no tsy mazava an-dry amin'izany e? Dia efa miteny koa aho izay a! Ataovy hitako any amin'ny vatra any anie e! Fa maman ve izany any amin'ny vatra? Amin'ny firy ary maman any amin'ny vatra dia amin'izay tsy tratran'ny maman any izay. Fa ataon'i maman inona e? Gigi, angaha iny mbola tsy lasa foana? Oay. Ie, efa tokony handeha mihitsy aho izao ka. Fa misy inona? Qu'est-ce qu'il y a? Ah, tsy misy n'inona fa ohatran'ny tafapetraka kely eto fotsiny aho. Fa misy inona ho'aho? Misy olana angaha any am-piasana? Ah, tsy maninona any am-piasana ka, milamina tsara any. Fa inona fotsiny izany? Za zao nefa nieritreritra hoe efa any am-piasana ialahy amin'izao, kay ialahy avy teo eto amin'ny salon eto. Zao akia mamonina a. Ohatry ny miasa ho'a ny saiko. Miasa amin'ny inona? Eny e, haiko ange ialahy hoe miasa saina fa miasa amin'ny inona? Momba ny anay e. Izy tsy hita izao. Hay dia tohizana izany e. Tsika rehetra izany miasa saina ho an'ny anay. Fa za anie tsy tsy nieritreritra hoe ialahy mba miasa saina amin'ny Nessie e. Tsy tsy anay loatra no tena hoe mampiasa saina anay e. Fa ny ho avin'ny loha. Maninona no avy loha? Raha ohatra moa izany ka miverina eo ilay izy. Dia inona ny zavatra hiseho? Inona ny décision raisin'i James? Mety hisy zavatra fiovan-javatra be dia be ve sa ny eo ihany? Izany rehetra izany mampiasa saina anah daholo e. Ary tena betsaka izy izany an. Hay ve mba tianao ihany izy iny e? Aleo aloha hazava a. Tsy resaka hoe tiako na tsy tiako ianay. Fa ny anah ny ho avin'i Lou mihitsy ny ahy no jereko ao anatin'ilay izy. Eritreretinao hoe raha ohatra moa izany ka miverina eo ianay. Ka migadra ohatra izy. Dia hanambady Tôlara izany ny zanakitsika? Tsisy anay migadra izany eo. Tsy mino an'izany aho. Ary ny tsy maha eo an'azy an! Afaka eritreretina ohatrany hoe nandeha vacances fotsiny izy. Dia rehefa miverina izy an, dia miverina amin'ny laoniny indray ny fiainana. Dia izay. Eny e. Ny an-dry ve moa tsy ho izany foana e. Efa hatrizay koa nge ndry ny ekipan'ny anay foana e. Na inona na inona ataon'iny zaza iny dia. Dia marina foana izy aminao. Oui, bien sûr. Tsy manana tsy diso mihitsy. Ka za tsy maintsy miaro ny anay. Zaza ny zaza tsara anatra ireny. Zaza tsara anatra izany anie tsy manao zavatra ohatr'izany e. Eny ary ko. Ndao atao hoe izay indray. Aa fa aleo aloha handeha hiasa amin'izay angamba ka. Andraso aloha e, maninona moa raha miaraka mivoaka isika? Za koa manko efa handeha hivoaka ihany. Dia ahoana, tsy hitondra tomobila izany re? Dia maninona moa? Dia mba maka anà indray moa izany rehefa miravako. Sa misy olana amin'izany? Ah, haka an-dry ve moa hisy olana fa ndao ary ko. Ndao ary e. Ndao ary. Tendrinao. Merci. Aloha azafady aloha zany mikafa kely an'ity aloha. Zay fotsiny. Oh. Dia ahoana? Dia dia ahoana? Hijanona ve izany izaho hozy ialahy? Ie, raha hijanona ialahy izany dia teneniko i chefinay raha ohatra hoe mampiasa mampiditra mpiasa vaovao an-dry zareo. Dia ahoana? Hiasa izany e? Ka raha tsisy tafo sy trano hipetrahana moa lesy ialahy, jereo ialahy miasa. Izany hoe misy sakafo koa fa tsy ohatran'ilay sakafo any amin'ny resto ireny fa intelo isan'andro fotsiny. Fa fa izany mety hoe handray mpiasa vaovao ve nefa aloha ilay chef-nareo? Ie, fa raha tsy anontaniana ve moa izy ho fantatra izany? Dia firy nefa i Toky mieritreritra hoe handeha hanontany an'azy izany? Satria raha azoko tsara manko izao miankina amin'izay izany ny ahafahako mivoaka ato amin'ity trano ity. Tena aleo aloha tsy izao e, mbola mety tsy ao amin'ny birao koa izy amin'izao manko. Toky a, fa inona moa ilay asa aloha? Sao dia zavatra tsy ho haiko mihitsy manko iny. Asa tsotra kely ka. Miasa ao amin'ny chantier ilay izy. Miasa ao amin'ny chantier ilay izy an, fa za na za koa anie tamin'ny voalohany tsisy zavatra haiko mihitsy e. Fa rehefa ela ny ela dia haiko teny foana ilay izy. Eny e. Tsy manan-tsafidy koa moa izany dia tsy maintsy ekena daholo aloha izay rehetra rehetra eo. Aleo aloha zany any amin'ny sefo amin'izay aloha hanontany anazy e. Fa tsy araka angaha? Ah aleo za ihany ka. Manjary tsy manaiky izy fa tratra koa hoe manjary hoe mampiasa ny vahiny ato dia tsy mety. Dia lahy zany tsy mampiditra sipa tato mihitsy an? Izay mihitsy moa no nahatonga an'ilay lalàna mipetraka. Efa nisy tratra zany? Ah fa tsy za aloha e, tsy za. Hoe dia mody hoe tsy za tsy za nefa nampidirana omaly omaly tamin'ny alina ireny ary hita be mihitsy hoe efa professionnel amin'ny fanafenana olona. Raha miteny an'izany kosa ialahy e. Inona ity zany e? Ampiakariko doria dia izao. Matoriza ialahy eo an, dia manao ohatran'ny hoe soloko. Zay? Ialahy ampiakaro dia misaloma tsara mihitsy an. Za aloha zany andeha. Ataoko ianao izay e. Mba ho aiza moa e? Tokony heveriko fa tsy ato nareo ko. Ohatran'ny miantsoantso ohatra tsisy mamaly mihitsy. Ato ihany ary anako. Ohatra. Fa maninona ity mama? Angaha tsy salama ianao? Sa misy problème? Hum, salama tsara ka. Kony ohatran'ny kamokamo miresaka ange ity ianao e. Inona moa no lazaiko eo Koto? Fa misy inona re ry mama? Za nge eto no afaka zarainao ze mba problème anao any raha misy problème ianao e. Malahelo ny foko ry Koto a. Tena mijaly aho. Mafy loatra ny mahazo ahy. Mama a! Fa inona daholo re izany ry mama? Za nge hoa mbola eto e. Eto afaka zarainao izay mavesatra rehetra rehetra aminao. Aza misalasala. Ka zany mihitsy no tsy ilazako an'ilay izy aminao. Fantatro fa marary koa ianao. Lazao re ry mama, za nge lehilahy afaka tena mizaka an'izay zavatra rehetra tena problème rehetra rehetra ary tsy hitako izay tokony olana sy tantarainao anahy. Mijaly aho ary Koto, marary loatra ny foko. Marary loatra ny fonao, fa maninona? Misy mampijaly sa hoe maninona? Izao zavatra miseho amin'ny tokantranontsika izao ko. Fantatro ry mama, tena hoe mafy, mafy ny mahazo antsika. Fa ny zavatra tsy fantatro ange, aiza amin'ilay mafy mahazo antsika ary no tena zavatra mampalasa ny saina anao ity e? Ka izao tsy fahitako ny zafikeliko izao ko. Za koa nge ry mama mba sahiran-tsaina mieritreritra an'izany situation antsika izany e. Ka zany anie ry Koto no nahakamo anah hiresaka an'ilay izy aminao e. Fantatro fa betsaka ny zavatra atrehanao. Ka na zany ary ry mama, tsy natao ianao irery ny hizaka an'izany zavatra rehetra rehetra izany, fa ny anah adidy sy andraikitra efa nomen'ny Mpahary anah dia tsy maintsy zakaiko. Ilay izy ange tsy fantatra izy izao a, na maty na velona. Reny izao ny reniny tsy hita faty. Efa natsikafon'ny rano natsingevan'ny rano, izay vao hita. Ka amboaro an ny sain'i mama. Efa manao ny ezaka rehetra rehetra ange e, manao izay ahitana anazy fa ny ezaka. Matokia an'Andriamanitr'i mama fa tsy maintsy ho hita izy a. Koto a! Ho hita izy fa ho faty sa ho velona? Mama a! Tsy maintsy velona nahitako an'iny lahatokako iny. Fa ianao koa mba miezaha tsara manamboatra saina fa ny anareo otrany tsy amboary le saina ao. Eny ry anako, miezaka mafy ahako. Fa mitena fa sy manahirana ange raha sanatria nareo maninomaninona eo e. Fa inona indray ity rendez-vous vao maraina be ity? Ahoana ny fandehan-draharaha ao? Rariny ndry raha matahotra. Za aza torakovitra mihitsy kay amin'izao. Fa ahoana e? Misy inona? Tena mampatahotra anah ky ny andro. Zavao tsara aloha, mampatahotra ahoana? Ohatry ny mitady hibaradaka ny ndry. Zavao tsara aloha an! Mitady hibaradaka ahoana? Ka mampalahelo azy hono ny anay e! Hum! Izany koa aloha ny teniny tamiko tamin'izy tany amiko e! Olona tsy manao n'inon'inona ve hono? Endrikendrehana fotsiny. Dia inona no mampalahelo azy amin'izany? Ka izao hono anay an, lasa halan'ny rainy, nandositra tao an-trano. Dia tsy hainy hono hoe lasa aiza no misy ananay amin'izao. Tsy hainy hono hoe maty sa velona, inona no mahazo azy any. Noho ny lainga nataony daholo hono no mahatonga an'izao korontana rehetra rehetra izao e. Lasa lavitra be koa akia ny sain'ny kala izany e. Heveriko fa mba zavatra sendra niteniteneniny fotsiny anie izany tany amiko e. Ko raha tsy izany ve akia izaho tena hangovitra sy hatahotra? Normal be ndry raha matahotra. Za koa aza zao ohatran'ny taitra be maheno an'izany. Dia ahoana anefa inona no ataontsika aminazy indray? Izay indrindra anie akia no antsoiko an-dry. Ndry manko mba mahita vahaolana amin'izay ihany. Sady hitan-dry lasa manamelo-tena be izy. Fa ahoana? Izao hono izy lasa any amin'ny afobe fa manao vavolombelona mpandaingako. Fa te himehy aho no matahotra. Ary hitako ny hevitra raha izany. Inona akia? Mety handaitra ve akia ny hevitry ndry? Calme aloha ndry fa za raha mbola tsy niteny akory. Mba mandinika tsara aloha hoe ety ary ve sa. Ka ndry akia mba mahita solution izay ihany e. Sady ny hevitr'i kala ohatran'ny mba mandaitra izany foana ko. Eo akia tonga dia mba lazao fa aza asiana suspense be ohatran'io a. Reseo lahatra izy a, mi-confesse any amin'ny mopera. Haiko tsara iny zaza iny. Vao miteny mopera hoe henoy aho, vao miteny mopera hoe voavela ny helokao a. Milamina iny. Sa ahoana? Ary marina izany. Izay no hitako mety. Tena mbô tsy tonga tao an-dohako ndraiky izay hevitry ndry izay. Dia oviana izy nalefan-dry any izany? Alefa? Fa ndry ve ahoana e? Tsy azoko. Alefa ahoana? Za mihitsy no hitondra azy amiko. Tsy alefako irery an'izany. Miaraka any izany nareo mianaka dia miaraka amin'ny kofesy any ko. Tsy azoko. Miandry anie ilay kofesy fa tsy za e. Iza no mahitako sao dia mba efa niova fo ndry. Chut! Aza masosotra koa akia ndry ry vahatra a. Any amiko akia izany a. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.